Vokatry ny fiarahamiasan'ny Météo Madagasikara ary ny Ministeran'ny Fambolena sy ny Fiompiana dia misy ny diarim-pambolem-bary izay mifanaraka amin'ny taom-pahavaratra 2018, 2019 izay novolavolaina. Amin'izao voalohany izao ary dia ny voly vary no ifantohantsika, mizara roa izany, izay vary miankina amin'ny rotsak'orana avokoa dia ny voly vary an-tanety ary ny voly vary an-drano. Raha mikasika ny karazam-bary indray dia nosokajiana araka ny faharetany ny fambolena azy. Voalohany dia ny tsingerina fohy izay telo volana hatramin'ny telo volana sy tapany ny fambolena azy. Faharoa ny tsingerina anelanelany, telo volana sy tapany hatramin'ny efa-bolana sy tapany. Ary fahatelo ny tsingerina lava izay vokatra dimy volana na mihoatra. Marihana moa fa efa misy ny sarintany karazam-bary izay efa natokana isaky ny faritra izay novokarin'ny Fofifa araka ny tsingerina. Taoriana fikarohana rehetra kosa tamin'ny diarim-pambolem-bary nifototra tamin'ny vina isaky ny vanim-potoana dia tokony ezahana atao tsingerina fohy ny voly any amin'ny faritra Analamanga, Analanjirofo, Alaotra Mangoro ary Atsinanana amin'ny volana febroary 2019. Ny amin'ny faritra Atsimo Andrefana kosa dia ampirisihana ny fanaovana voly vary tsingerina fohy. Dia novinavinaina eo anelanelan'ny falan'ny volana desambra 2018 hatramin'ny tapaky ny volana janoary 2019 ny famafazana ho amin'ny faritra Atsinanana. Dia fanamarihana fohy ihany, ny fanetsana dia atao 20 andro aorianan'ny famafazana ketsa ho an'ny vary an-tanety. Tokony hatao alohan'ny fotoam-pamofohazana kosa ny fiavana sy ny fandrarahana zezika. Ny antsipirian'izany dia ho hitantsika ato anatin'ity diarim-pambolem-bary izay aroso anao manaraka ity. Anombohantsika azy ary ny faritra Alaotra Mangoro, ny voly vary an-drano, tsingerina lava dia ny karazam-bary X 265 sy ny Fofifa 160 ary ny tapaky ny volana novambra no tsara hamafazana azy. Eo ihany koa ny vary an-drano hatrany, dia ny tsingerina anelanelany karazana X 16 48 sy ny Sebota 70 sy ny tapaky ny volana desambra no tsara famafazana azy. Ny voly vary an-tanety, tsingerina anelanelany, ny B 22 sy ny RIK 4 no karazam-bary ary fafazana eo amin'ny tapaky ny volana novambra hatramin'ny faran'ny volana novambra. Ny faritra Amoron'i Mania, ny vary an-drano, tsingerina lava, dia ny karazam-bary X 265 sy ny Fofifa 160 ary fafazana amin'ny tapaky ny volana novambra. Ny vary an-drano, tsingerina lava hatrany, dia ny karazam-bary F 183 sy ny sisa izay fafazana ny tapaky ny volana novambra hatramin'ny faran'ny volana novambra. Ny vary an-tanety kosa izay tsingerina lava dia ny karazam-bary F 161 sy ny sisa dia ny tapaky ny volana novambra no famafazana azy. Ho amin'ny faritra Analamanga ny voly vary an-drano, tsingerina lava dia ny karazam-bary F 160 sy ny sisa ary ny famafazana azy dia ny tapaky ny volana novambra. Ny vary an-drano hatrany fa tsingerina lava dia ny F 183 sy ny sisa dia ny tapaky ny volana novambra no famafazana azy. Ny voly vary an-drano, tsingerina anelanelany dia ny X 16 48 ny karazam-bary, ny fiandohan'ny volana novambra hatramin'ny tapaky ny volana novambra no fambolena azy. Ny voly vary an-tanety, tsingerina lava dia ny F 161 ary ny tapaky ny volana novambra no famafazana. Ny karazana vary an-tanety tsingerina anelanelany dia ny karazan'ny B 22 sy ny Nerica 4 ka ny fiandohan'ny volana desambra hatramin'ny tapaky ny volana desambra no famafazana. Ho amin'ny faritra Analanjirofo dia ny vary an-drano tsingerina lava ka ny karazany F 161 sy ny X 265 ny fambolena azy dia ny tapaky ny volana desambra hatramin'ny fiandohan'ny volana janoary. Ny vary an-tanety tsingerina lava kosa dia ny telo rirana sy ny sisa dia ny tapaky ny volana desambra hatramin'ny fiandohan'ny volana janoary no famafazana. Ny vary an-tanety tsingerina anelanelany, ny karazana B 22 sy ny vary vazaha dia ny fiandohan'ny volana novambra hatramin'ny tapaky ny volana novambra na ny fiandohan'ny volana desambra hatramin'ny tapaky ny volana janoary. Ho amin'ny faritra Anosy indray, tombontsika avy hatrany ao amin'ny distrikan'i Taolagnaro, raha ny voly vary an-drano, tsingerina lava dia ny X 265 ka ny fiandohan'ny volana novambra hatramin'ny faran'ny volana desambra. Ho amin'ny vary an-tanety, tsingerina anelanelany, ny Nerica 4 ka ny fiandohan'ny volana novambra hatramin'ny fiandohan'ny volana janoary. Ny faritra Anosy hatrany fa ny distrikan'i Betroka sy. Amboasary, raha ny voly vary an-drano dia ny tsingerina lavaka ny X 265 ny tapaky ny volana novambra hatramin'ny faran'ny volana novambra. Ho amin'ny vary an-drano indray ny tsingerina anelanelany dia ny karazam-bary 27 87 ka ny tapaky ny volana novambra hatramin'ny fiandohan'ny volana desambra. Ho amin'ny vary an-tanety tsingerina anelanelany ny Nerica 4 ka ny tapaky ny volana novambra hatramin'ny fiandohan'ny volana desambra no famafazana ny voa. Ho amin'ny faritra Atsimo Andrefana dia ny distrikan'i Beroroha, Sakaraha sy Benenitra ny vary an-drano no mety ary ny tsingerina fohy, ny karazany mahavonjy sy mahafa-trosa ary ny fiandohan'ny volana desambra hatramin'ny tapaky ny volana desambra no famafazana. Ho an'ny Atsimo Atsinanana indray dia ny voly vary an-drano, tsingerina lava, ka ny karazana X 265 sy ny faux fifa 160 ary ny tapaky ny volana novambra hatramin'ny tapaky ny volana desambra no famafazana azy. Eo ihany koa ny vary an-drano, tsingerina anelanelany, izay mizara ho toy izao ny karazam-bary 27 87, Ny faran'ny volana novambra hatramin'ny fiandohan'ny volana janoary. Eo ihany koa ny karazam-bary X 16 48 ka ny faran'ny volana desambra hatramin'ny tapaky ny volana janoary no famafazana azy. Manaraka indray ny voly vary an-drano atsingerina fohy dia ny karazam-bary mihary ka ny tapaky ny volana novambra hatramin'ny faran'ny volana janoary. Ny vary an-tanety indray Tsingerina anelanelany ka ny karazany B 22, ny fiandohan'ny volana desambra hatramin'ny fiandohan'ny volana janoary no famafazana. Ho amin'ny faritra Atsinanana dia ny voly vary an-tanety, tsingerina lava, ka ny karazany B 22 no tsara fafazana ny tapaky ny volana desambra hatramin'ny tapaky ny volana janoary. Faritra Betsiboka ny voly vary andrano, tsingerina anelanelany, dia karazany F 160 sy ny X 265 no tsara fafazana ny tapaky ny volana novambra hatramin'ny tapaky ny volana desambra. Ny vary an-tanety, tsingerina fohy kosa, dia ny karazany Mahavonjy sy karazany B 22 ka ny faran'ny volana novambra hatramin'ny tapaky ny volana janoary no famafazana. Ny faritra Boeny dia ny vary an-drano, tsingerina anelanelany, ny karazam-bary X 265 sy ny X 360 ka ny tapaky ny volana novambra hatramin'ny fiandohan'ny volana desambra. Ny vary an-tanety, tsingerina fohy kosa dia ny karazana Mahavonjy ary ny faran'ny volana novambra hatramin'ny tapaky ny volana janoary no famafazana. Ho amin'ny faritra Bongolava dia ny voly vary an-drano, tsingerina lava, ka ny karazam-bary soameva sy ny sisa ary ny tapaky ny volana novambra hatramin'ny fiandohan'ny volana desambra. Ny vary an-drano, tsingerina anelanelany, ny karazany X 265 sy ny sisa ary ny tapaky ny volana novambra hatramin'ny tapaky ny volana desambra. Ny vary an-tanety, tsingerina lava kosa, dia ny F 159 sy ny sisa ka ny tapaky ny volana novambra hatramin'ny fiandohan'ny volana desambra. Ny vary an-tanety tsingerina anelanelany, ny karazany Nerica 3 sy 4 ary ny hafa maro ka ny tapaky ny volana novambra hatramin'ny faran'ny volana desambra. Ny vary an-drano tsingerina fohy dia ny karazam-bary B 22 ary ny tapaky ny volana novambra hatramin'ny faran'ny volana janoary no famafazana. Ao amin'ny faritra Diana, distrikan'i Antsiranana dia ny vary an-drano, tsingerina anelanelany, ka ny X 265 sy karazam-bary hafa dia ny fiandohan'ny volana desambra no famafazana azy. Ny voly vary an-tanety, tsingerina fohy kosa dia ny B 22 ka ny fiandohan'ny volana desambra na ny tapaky ny volana janoary. Ny faritra Diana hatrany fa ny distrikan'i Ambilobe sy Ambanja, Ny karazam-bary an-drano, tsingerina anelanelany, ny X 265 sy ny karazam-bary hafa, ka ny volana desambra manontolo no famafazana azy. Eo ihany koa ny vary an-tanety, tsingerina fohy, ka ny B 22 ary ny fiandohan'ny volana novambra hatramin'ny fiandohan'ny volana desambra na ny tapaky ny volana febroary hatramin'ny faran'ny volana febroary. Ho amin'ny faritra Haute Matsiatra ny voly vary an-tanety tsingerina lava. Dia ny karazam-bary Fofifa 159 sy ny sisa ka ny tapaky ny volana novambra hatramin'ny faran'ny volana novambra ho amin'ny vary andrando. Tsingerina lava kosa dia ny Fofifa 160 sy ny sisa ka ny fiandohan'ny volana novambra hatramin'ny tapaky ny volana novambra no famafazana. Ho amin'ny faritra Ihorombe, voly vary andrano, tsingerina anelanelany, ny karazam-bary soamalandy sy ny sisa ka ny fiandohan'ny volana novambra Hatramin'ny tapaky ny volana novambra, ny vary an-tanety. Tsingerina anelanelany indray dia ny karazam-bary Nerica trois sy quatre sy ny sisa ary ny faran'ny volana novambra hatramin'ny fiandohan'ny volana desambra. Ao amin'ny faritra Itasy, ny voly vary an-drano. Tsingerina lava kosa dia ny karazam-bary Soameva sy Manjamena ary ny fiandohan'ny volana novambra hatramin'ny tapaky ny volana novambra, ny vary an-drano. Tsingerina anelanelany ka ny X 265 sy ny sisa Ny volana novambra sy ny fiandohan'ny volana desambra no famafazana azy. Eo ihany koa ny vary an-tanety. Tsingerina lava ka ny Fofifa 159 sy ny sisa ary ny tapaky ny volana novambra hatramin'ny faran'ny volana novambra. Ny vary an-tanety tsingerina anelanelany, ny karazam-bary N3 sy N4 ary ny hafa maro. Ka ny tapaky ny volana novambra hatramin'ny faran'ny volana desambra no famafazana. Trano melaky ny voly vary andrano, tsingerina anelanelany, ny X 265 sy ny karazam-bary maro, ka ny fiandohan'ny volana desambra hatramin'ny tapaky ny volana desambra. Eo ihany koa ny vary an-tanety, tsingerina fohy, ny B 22 sy ny sisa ary ny tapaky ny volana desambra hatramin'ny tapaky ny volana janoary no famafazana. Ho amin'ny faritra Menabe, distrikan'i Miandrivazo sy Mahabo, ny vary an-drano, tsingerina anelanelany, ny karazam-bary X 265 sy ny sisa ka ny faran'ny volana novambra hatramin'ny faran'ny volana desambra, ny vary an-drano, tsingerina fohy kosa dia ny karazany Mahafatrosa sy ny sisa ary ny fiandohan'ny volana desambra hatramin'ny tapaky ny volana janoary no famafazana. Ny faritra Sava, ny vary andrando dia ny tsingerina anelanelany, ny karazam-bary soamalandy sy ny sisa ka ny volana oktobra na ny tapaky ny desambra hatramin'ny tapaky ny volana janoary no famafazana. Eo ihany koa ny vary an-tanety, tsingerina anelanelany ka ny telo rirana no karazam-bary ny volana oktobra na ny tapaky ny volana desambra hatramin'ny tapaky ny volana janoary. Ny vary an-tanety tsingerina fohy, ny karazam-bary be 22 ka ny tapaky ny volana oktobra hatramin'ny faran'ny volana novambra na ny tapaky ny volana febroary hatramin'ny faran'ny volana febroary. Ny fatra Sofia, ny voly vary an-tanety tsingerina fohy dia ny karazam-bary NDR 80 sy ny sisa ary ny tapaky ny volana novambra hatramin'ny fiandohan'ny Volana desambra, ny vary an-drano, tsingerina anelanelany ka ny tox sy ny karazany sisa ary ny faran'ny volana novambra hatramin'ny tapaky ny volana desambra. Ny faritra Vakinakaratra, ny vary an-drano, tsingerina lava, ny X 265 sy ny karazam-bary maro ka ny volana novambra manontolo no famafazana. Eo ihany koa ny vary an-tanety, tsingerina lava, ny karazany F 159 sy ny 161 sy ny sisa ary ny volana novambra hatrany. Hamaranantsika azy ny fatra vatovavy fitovinany, ny vary an-tanety, tsingerina fohy, ka ny karazam-bary B 22 no tsara fafazana ny faran'ny volana novambra hatramin'ny faran'ny volana desambra na ny faran'ny volana janoary hatramin'ny fiandohan'ny volana febroary na ny faran'ny volana febroary. Ny vary an-drano. Tsingerina anelanelan indray dia ny X 265 sy ny sisa ka ny tapaky ny volana oktobra hatramin'ny faran'ny volana novambra na ny faran'ny volana desambra no famafazana azy. Eny ary dia misy matoky izay fa hanampy bebe antsika ireo tolotra ireo mba ho fampiakarana ny vokatra ho amin'ny sakafo sy ho fanatsaram-piainana. Dia mankasitraka antsika nanaraka izany hatramin'ny farany ary mametraka ny mandra-pihaona tompoko.